tiako marihana moa zany fa ito anivo ministera zany amin'izao fotoana izao dia efa tena eo am-pandinihana sy ampametrahana ny rafitra vaovao manara-dalàna satria mila miaino anatin'ny fanarahan-dalàntsika amin'izany fandaminana ny lalam-piarina izany dia eo mpamola-volana zany tsika izay rafitra manara-dalàna hitantanantsika n'izany lalam-piarina izany. Ny hafatra tiako ampitaina zany amin'ireo mpanjony madinika sy ireo collecteur dia voaray ny hafatra avy aminareo eo am-pandinihana zany ny ministera ny andaminantsika mba ho tombotsoa amin'ny izay ilay lazaiko teo hoe ny fiarovana ny drakaka mba tsy ho lany tamingana, azahoan'ireo ilay mpanjono vola araka ny tokony ho izy satria raha 500 izy taloha efa tsy zany intsony ny vidiny amin'izao fotoana izao mba tsy tonga n'izany vidiny izany ary arovana koa ny tsena izay any amin'ny tsena raisam-pirenena sy ny tsena eto toerana mba tsy totongana ihany koa ny vidiny na ny kalitao na ny zany tsena zany izay rehetrarehetra zany mila rehetratsika ary tsy maintsy anao ho azavaina amin'ny fomba mangarara amin'ny rehetra zany fanapakevitra mba ho fantatry ny rehetra ahoana moa zany ilay fitantanana vaovao an'izany lalam-piarina izany. Tsika tsy maintsy mametra ny atao hoe firy ny firy-taonina ny drakaka afaka hondrana any ivelany, firy taonina ny drakaka afaka hohaniny eto Madagasikara satria raha tsy ao anatin'izay famerana ny fitantanana sy ny fitrandrahana azy io tsika dia mety afaka 5 taona afaka 10 taona dia mety ho sahirana tsika.